isika isaotra an'Andriamanitra amin'izany vaky teny ny soratra masina izany. Jehovah Andriamanitra ray io atolotra ianao ny dera, ny aja sy ny voninahitra mandrakizay. Misaotra anao zay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, tomponay sy mpanjakanay. Dia ilay Kristy maty ny levona nitsangana araka ny soratra masina. Velona miakatra any an-danitra ka mipetraka ao kavananao, mifona ho anay. Misaotra ray eo noho ny fitahina izay nomenao anay ka natratraranay ty volana o ity indray. Rehefa naharesy ny volana Jolay iny zay ka nisy loza nahazo anay fa nitantananao ny dianay sy ny fiainanay. Katrary ty sabata voalohany indrindra amin'ny volana o ty indray zay. Tonga eto amin'ity toerana eto amin'ny fiangonana Libanona eto Lasoro ety zay, nitondra ny fisaoranay, nitondra ny fanatitra araky ny teninao hoe aoka tsy misy seho foana natrehako ty mitondra fanatitra ianareo. Aoka samy mitondra arak'izay zaka anareo avy, araky ny fitahina sy ny men'Andriamanitra anareo. Ka dia entinareo mifafolo-karena rehetra amin'ny trano firaketako. Hoy ianao Jehovah tompony maro, fa hovahako ny varavaran'ny lanitra ka androtsahako fitahina fiampiampo anareo. Dia asiako teny mafy ny valala tsy hanimba ny fidiram-bola anareo, fa dia avanim-boa avokoa ny asa mandrara sy ny fidiram-bola anareo rehetra. Eo ataon'ny firenena rehetra hoe tany mahafinaritra sy sambatra ianao. Hoy ianao Jehovah tompony maro. Raisoary zany mba ho anitra kasitrahana amin'ny seza fiandriananao, ka hitanao avokoa ny paosiny tsiraray avy, ny tokantrano tsiraray avy izay nitondra izany, ka dia andray fitahina miavosa mandrehitra ny ty volana ho ty indray. Tondra mibavaka izay mivoaka anao izay tsy mba nanaka tolotra Tompo, satria raha tsy nandray izay ka tsy nisy fitahina niraisina inona moa natolotra eo anao Tompo, fa dia ny tenanay no atolotra efa natotro anao androany, ka raisona dia tsy mendrika ary izay. Dia nitenena ary Tompo amin'ny alalan'ny vaky tenin'ny soratra masina, fa mihaino indray izay. Anaran'i Jesosy, amen. Dia manasa antsika ary mba hamonjy toerana. Tamin'ny volana Janoary, tamin'ity taona 2024 ity, rehefa nanokatra n'ity toerana ity isika, dia tamin'izay izay mianakavy no tonga teto amin'ity toerana ity voalohany hoe eto indray zany tsika no ivavaka. Dia tsy tavaverina ty intsony indray raha tsy aty amin'ny volana o. Septambra après collégium, ay efa ho heritaona zany, ay ve 18 septambra après collégium tokoa no tonga teto voalohany. Ary tamin'izay dia ohatrany mbola ny tsasatsasaky nyty tsika, efa vita rindrina. Verina ty heritaona teo aoriana, efa tsy ombotsony le toerana fa efa nitatra nakany, nitatra nakany, mitatra foana. Ary nareo Lasoro reto fiangonana mitatra, satria raha nivavaka voalohany tany Lasoro ary ambony zany dia largeur an'le fiangonana tany iny ohatr' zao dia aty ny tilipitra, dia ohatr' zao ny habeny, iny zany makany. Dia rehefa avy eo lasa isaky ny miverina ny Lasoro dia mitatra, verina makany dia mitatra, verina makany dia mitatra, verina makany dia mitatra. Nefa rano tonga hatrany amin'ny farany le posipositanta koa niala, lasa nalalaka be. Karakaraky ny tariny vao maika tsy omby le fiangonana. Zany hoe ohatran'ireny pataloha elastika reny, kelikely ny fen'le olona dia omby izy, lehibe ny fenina dia mitatra koa le elastika, mengeza hatrany any. Dia za tonga eto io koa le fiangonana efa hitatra sahady koa. Sao dia mba tsy mety kosa zany, marary fo amin'izany anie ny afy. Finina koa ary ty mitatra isak'izay mandeha ty, nefa zay ary tsy mitatra mihitsy fa misatra eto amin'ity tanàna ity. Fa ianareo dia fiangonana mitombo. Dia tsy tava very na ty intsony indray raha tsy aty amin'ny volana o. Septambra après collégium, ay efa ho heritaona zany ny
fiangonana mandroso. Fa misy ane fiangonana tena tsy mitombo hoe nay poy kely eo foana. Vavaka ao aminy ataontsika hoe 100 na 20 dia iny any fa tsy mitatra zany izy. Iny ary mbola misy miala kely anana ary mbola asorona aminy. Hainareo ndray tsy ohatran'izany satria hitako hoe fiangonana tsy matory fa fiangonana mifoa. Haleluya. Ka izay fiangonana mifo sy mandroso zay matetika efa namono firesako matetika hoe rehefa mandeha le antokopirana le gropy raha tsy miambina tsara dia tafiany devoly le antokopirana le gropy dia io dia miady an-trano ao ndray dia miady an-trano ao le gropy dia rava. Ary io tsy hoe nany am-piangonana ihany fa trany ampirana zao tontolo zao koa rehefa tena mandroso zay le tarika anankiray tonga dia miady eo ry zalahy dia rava. Ka androany tsika iresaka an'izay hoe fiangonana mandroso, ny fanjakana mandroso sy ny fanjakana miady an-trano sy ny fiangonana miady an-trano. Resaka kely an'izay tsika satria zay ny perikopantsika ato fa melony resantsika an'izay raha isy ny baibolintsika miperikopantsika amin'ny Hebreo. Hebreo toko 10. Hebreo toko 10 dia ny 9:20 ka hatramin'ny 5:20 no anomboantsika ny resaka. Hebreo toko 10 9:20 ka hatramin'ny 5:20 nitondrantsika ny resaka. Zao ny voasoratra ary ny famporosiana ny fananarana ho an'izay ny amalaina ka nila ny hemotra. Koa amin'izany ny rahalahy satria manana fahatokiana hiditra amin'ny fitoerana masina isika no ny rahan'i Jesosy amin'izay lalana natokana ho antsika dia lalana vaovao sady velona namaky teo amin'ny efitra lamba dia ny nofony sady manana mpisorona lehibe mitandrina ny tranon'Andriamanitra. Dia aoka isika anatona amin'ny fo marina sy amin'ny fahatokiana be avy amin'ny finoana manana fo voadio ho afaka amin'ny fiatreretana ratsy sy tena voasasa tamin'ny rano madio. Ina moa ny tian'izany resahana hoe satria manana fahatokiana hiditra amin'ny fitoerana masina isika ho ny 9:20 noho ny amin'ny rano Jesosy amin'izay lalana tokony ho antsika dia lalana vaovao sady velona namaky teo amin'ny efitra lamba dia nofony sady manana mpisorona be mitandrina ny tranon'Andriamanitra. Zao ny dikan'izany. Talohan'ny nanomboana an Jesosy Kristy tao amin'ny hazo fijaliana dia tsy maintsy mbola mikofesy ny zanak'Israely. Mikofesy amin'iza? Amin'ny mpisorona na ny mpisorona be. Fa tsy manana fahefana sy droit avy hatrany dia hivavaka mivantana amin'Andriamanitra. Fa tsy maintsy misy mpanelanelana dia ny mpisorona mpanelanelana. Dia tsy maintsy mitondra biby ho atao fanatitra, voamahazo, famelan-keloka. Zay ny lalàna talohan'ny nanomboana Jesosy tao amin'ny hazo fijaliana. Ka raha manoto ianao ka tsy mitondra biby atao fanatitra ao anatin'ny taona iray dia mandeha ny fitsaran'Andriamanitra dia avoaka ny tanàna toroam-bato, fitsaram-bahoaka zany. Fa itsika amin'izao fotoana zao rehefa maty Kristy tao amin'ny hazo fijaliana dia le rahan'i Kristy nalatsana iny zany dia nahafahantsika niditra amin'ilay fitoerana masina indrindra namaky ka tsy nila intsony mpanelanelana. Tsy nila intsony mpanelanelana amin'ny fivavahana sy ny fifonana zay ataontsika. Fa avy hatrany dia noho ny amin'ny rany zanak'ondry io dia avy hatrany dia mivantana zany tsika, mitondra ny fahotantsika, mitondra ny helokontsika. Dia avy hatrany dia mitondra ny fanatitra tsika. Zany mitondrantsika fanatitra ty am-piangonana. Satria raha tsisy raha latsaka, tsisy famelan-keloka, raha tsisy fanatitra tolotra ao, tsisy famelan-keloka, dia mitondra fanatitra tsika mivantana. Mitondra fivavahantsika tsika mivantana amin'Andriamanitra. Dia mahazo famelan-keloka noho ny amin'ny rahan'ny zanak'ondry. Dia io lalana io izay tsy azo ny zanak'Israely natao afa-tsy ny mpisorona irery ihany no mitondra ny vavaka miakatra any an-danitra. Fa rehefa maty Kristy dia efa natao mpisorona koa zany tsika. Dia avy hatrany dia tsika koa mitondra ny fifonantsika any amin'Andriamanitra. Tsy misy mpanelanelana intsony
noho ny am'rahany Jesosy dia omena voninahitra ilay mpanjakany mpanjaka. Haleloia! Dia aoka asika zany anatona amin'ny fo marina, amin'ny fahatokiana be avy amin'ny finoana, manana fo voadio afaka mifetraretana ratsy sy ny tenina sy ny tena voasasa amin'ny rano madio. Izany hoe rehefa miditra mivavaka atsika na ao tokantrano na ty am-piangonana zany a, dia tokony anana fo marina sy fahatokiana be amin'ny finoana, manana fo voadio afaka mifetraretana ratsy sy ny tena voasasa tamin'ny rano madio. Satria tsika mivavaka isaky ny sabata ireo zany a, dia tena vantana amin'Andriamanitra io, me voninahitra ilay mpanjakany mpanjaka. Tahaka ny hoe mitelefônina olona anankiray ianao, fa tonga dia mitelefônina amin'Andriamanitra ianao, dia tsisy réseau tapaka mihitsy zany. Fa na amin'ny ora firy ianao na amin'ny ora firy miresaka aminy a, dia manana finoana, fo voadio, manana fahatokiana, manana fo marina ho afaka mifetraretana ratsy. Fa Andriamanitra melaneloko ao a, ieno ny fivavakantsika rehetrarehetra io. Dia ao naozy izy, aoko ho azontsika mafy ary ny fanekena, ny fanantenana mba tsy ho iozongozonany, azony mafy ny fanekena, ny fanantenana mba tsy iozongozona ny finoantsika hoe rehefa mivavaka atsika dia hoe tsy mihaino Andriamanitra, rehefa mivavaka atsika dia zany ny fahotana nataoko iny ve dia hihaino an'Andriamanitra. Fa azony mafy zany sy finoana tsy fanantenana zany, fa manana tombony zany tsika afaka miresaka mivantana amin'Andriamanitra, zay tsy nanana tsika zany teo aloha, tsy nanana ny zanak'Israely zany teo aloha, fa ankehitriny a manana an'izany tsika. Dia zay nahatonga azy hiteny hoe aoka isika andininy 4:20, aoka isika ifampandinika hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara. Aoka ifampandinika hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara. Zany hoe raha midinika mivory ny fiangonana zany a, dia ny antony ivorianao sy ifampidinianao dia ny androsona anao ny asa tsara. Raha mivory ny diakona andamina ny asa dia ifandinika hampandroso ny asa tsara. Mivory ny Dorcas hampandinika hampandroso ny asa tsara. Mivory ny antoko-pihira hampandinika hampandroso ny asa tsara. Mivory ny mpitendry zava-maneno manao répétition hampandroso dinika ny asa tsara. Tonga ty am-piangonana hampandroso hidinika ny asa tsara, satria efa manana droit accès mivantana amin'Andriamanitra. Raha ohatra zao tsika hoe andeha ihany avoloa eo amin'ny filoham-pirenena, Andry Rajoelina na iza filoham-pirenena eo, nga tsika manana accès amin'izany, sarotra be zany lalana zany. Ary nataoko hoe tonga ary ny fotoana hoe za koa no filoham-pirenena, tsy hitovy amin'izao tsony, sarotra be ny lalana androsona any. Dia tahak'izay koa tamin'ny zanak'Israely, sarotra be ny lalana androsona any amin'ilay mpanjaka ny mpanjaka. Fa rehefa maty Kristy tao amin'ny hazo fijaliana, tonga dia tsy isy olana tsony, tsy isy protocole, tonga dia accès mivantana amin'Andriamanitra. Raha tsy mino an'izany ianao aza mitehaka mafy. Halleluia! Amen! Tonga dia directa, tsy misy salasalana, tsy misy hoe za ve ho tafiditrany, inona zay za. Fa toy izany liza 5:20, aza mahafohy ny fiarahantsika miangona tahaka ny fanao ny sasany, fa mifananara kosa maika, satria hitanareo fa miatombotra ny andro. Aza mahafohy ny fiarahantsika mivavaka. Misy ohatra anankiray ty azo resahana zany. Misy fanasana alim-pandizana anankiray. Alim-pandizana ataontsika hoe eny amin'ny Carlton, dia nomena fanasana ny olona rehetrarehetra mba handeha hamonjy ny alim-pandizana. Dia ozy izy le mpivady anankiray, tsika raha ngatsy eo hamonjy an'ilay fanasana any a, fa zao ato an-tranotsika no amaly ny fanasana zareo, dia ato an-tranotsika no mandihy sy mihira sy mifalifaly mandra-parain'ny andro. Dia ny olona rehetrarehetra rehefa nasaina dia tonga daholo tany amin'ilay fanasana, dia raikitra amin'izay ny fandizana, fety be mihitsy, tena saika tsy maraina ny andro.
fa afaliana oatra zany maraina ny andro dia tena masoandro miposaka indray nampalailo hoe nafinaritra ny alim-pandizana fa tsy nisy ohatran'izany fa izy mivady tao tokantrano tao hoe manomboka amin'ny sivy ny alim-pandizana dia nomboka tamin'ny sivy izy dia nandefa hira blozy dia nanao blozy izy mivady ao an-trano ao hira jerika dia nanao jerika izy mivady ao an-trano ao hira roka dia nanao rock and roll izy mivady ao an-trano ao tonga ny amin'ny 1 lany ny morsa tsy hitatsony zay hirandizana tsy hitatsony zay atao inona nataon'izy mivady tsy ho todo marainy ty raha tsika mivady rery ny ato fa dia aleo rangaha tory dia natory izy tsy todiny marainy tsy todiny inona sary ty analainan zany ozy ny baiboly aza mahafoy ny fiarahanareo maninona miangona izy tsy minao aza mahafoy ny fiarahanareo mandiha fa ninona ozy izy miangona ka raha tao am-piangonanao zao tsika no miangona maro ohatr' zao dia mahazo hery maizo am-panahy mandeha ny hira mandeha ny fotoana rehetrarehetra ohatra ny tsy hita dia mirava ny fotoana tsy hita dia miletika ny masoandro fa raha mitokona any an-trano any tsika zay dia hitokona ato trano ato fa dia efa nahazo fanasana fa dia ato zay mianakavy ny vavaka misy voalavo mandalo ry dia efa rava ny concentration mohitakadradraka mandalo ao amin'ny trano dia efa rava ny concentration misy saka fanenjika ao trano ao dia efa rava ny concentration ao rehepandeha zay nanana saka anankiroa dia matory le saka io zay koa ao trano ao mahoatrany hoe manao lasiesta zany dia nisy vahiny tonga tapoka avy any dia tonga le vahiny araba tonga sonareo dia miresaka nyresaka ina nataon'le saka ny fanenjika am'izay le saka anankiroa krr manenjika ry dia le vahiny varina mijeren'le saka miakatra ny ambony latapatra izy menjera le anina ry reto saka rehetra ry viadaladala ho aly ity eo tsisy olona petraka tsara izy tonga ny vahiny krr any ambany fandrina any vetivety mifanenjika indray izy mandalo an'lona hoe makany dia samy miara mijery azy makany daholo ny mahasositra mihitsy le saka aripany daolony ao an-trano dia raha ao an-trano anao zany nivavaka misy saka ao aminao sinisisy ka misy concentration zany fa rehefa miaraka be ohatran'izao fa raha mivavaka dia mahazo hery automatika ianao na dia ny mahitany hoe dia tena miamaro zay tsy mba hipetrapetraka any an-trano ana fa ndeo amonjy fiangonana any mety misy fahasoavana manokana misy fitahina manokana dia izay ny mahatonga amin'ny baiboly hoe aza mahafoy ny fiarahantsika maninona ary zay ny mampitombo atsika lasora mitombo satria tsy mahafoy ny fiarahaninona mivavaka dia mena voninahitra le mpanjaka ny mpanjaka halleloia za isaky ny tonga ty dia ravoravo satria nanomboka nahitako nidirana fiangonana lasora voalohany tary ambony a ohatr' zao le toerana nivavahana nitatra vao niditra tety koa tamin'ny taorinany collégium zany tamin'ny heritaona verina tya heritaona teo riny io fa mitatra foantsika ngamba ny fiverenako aty amin'ny heritaona manaraka indray efa trano be makany ty dia aza dia miteraka be loatra nareo président l'olona zedson fa sao dia tsy velona indray le zaza raha be loatra nareo tena mahery miteraka ary raha ohatra nareo daholo ny fiangonana eran'ny Madagasikara tranam-pitan-dranomasina tsy ho ela dia tonga Jesosy halleloia dia andao ro omena hafatra am'izay tsika fiangonana mitombo tsika fiangonana mifo ity inona ny hafatra omena tsika andao tsika verina ry amin'ny Matthieu 12 amin'ny perikopa tsika Matthieu 12 ao amin'ny perikopa tsika resaka sy ny fagagana nataon'i Jesosy tsy ny fahitany fariseo an'izany resaka zany 12 ka hatramin'ny 17 no vakitsika ary dia nentina tany amin'i Jesosy ny lehilahy anankiray izay demoniaka sady jamba ny mona dia nisotraniny ka dia niteny sy nahita ilay mona nisotraniny dia niteny sy nahita ilay mona sy ilay jamba atao amintsika efa betabe zany tsika tsy manao publicité amin'izany amin'ny radio sy ny sisa mba hitomana olona fa mahabeasa zany sady misekoseko hoe zay zany ny tena enjana raha mampiratra ny jamba sy ny namany fa misy ato amintsika zany dia zay afaka zay sitrana afarana hoe aza miteniteny amin'ny olona hoe sitrana ianao fa dia tazono anao andro zany
fa ina zavatra nitranga 13 dia talanjona ny vahoaka rehetra ka nanao hoe moa ity va ilay zanaky davida fa noho ny reny fariseo izany dia hoy izy tsy misy amoan'ilay ny demonia fa tsy ny beelzebub aloha ny demonia ary jesosy nahalala ny eritreriny dia nanao taminy hoe ho foana ny fanjakana rehetra zay miady an-trano ary tsy aharitra ny tanàna rehetra na ny trano zay miady an-trano ary raha satana nao moako ny satana dia miady an-trano izy ka nahoana no aretan'ny fanjakany raha beelzebuba nao moako ny demonia izy kosa no mba amoahany zanakareo azy ary noho izany dia izany no mpitsara anareo fa raha ny fanan'Andriamanitra kosa no amoako ny demonia dia efa tonga aminareo sahady ny fanjakan'Andriamanitra. Ajanontsika eo ilay resaka hoe rehefa nahita an'io ny fariseo fagagana nataon'i Jesosy dia hoe tsisy amoan'ilay ny demonia fa tsy beelzebuba aloha ny demonia ihany zany hoe demoniaka koa io Jesosy io mpamitaka io mpaminany sandoka io inona ny nonany io dia hoy izy Jesosy hoe raha izany anie ozy izy dia foana ny fanjakana rehetra zay miady an-trano ka raha satana no mamoaka ny devoly namany eo amin'ny trano tsy miady an-trano izy ary raha izany ozy izy dia tsy haritra zany fanjakana zany ary raha beelzebuba ozy Jesosy no mamoaka ny demonia dia ahoana any amin'ny zanakareo dia ahoana ary ny anareo zany satria za zanak'Andriamanitra za mipetraha amin'ny fanan'Andriamanitra no mandresy an'io devoly io lazainareo fa beelzebuba ka inareo tsy manana ny fanan'Andriamanitra io inareo tsy zanak'Andriamanitra io inona no moanareo n'io beelzebuba raha izany fa raha ny fanan'Andriamanitra kosa no moako ny demonia efa tonga aminareo sady ozy izy ny fanjakan'Andriamanitra raha ny fanan'Andriamanitra no moako ny demonia tonga aminareo ny fanjakan'Andriamanitra dia zay rehefa tsara ny ilazany an'io fanan'Andriamanitra io ao amin'ny Luka 1:12 tsika Luka 1:12 14 ka hatramin'ny 20 Luka 1:12 14 ka hatramin'ny 20 Luka 1:12 14 ka hatramin'ny 20 zany hoe le tao Matio ihany zany toy averina ato ity fa misy fomba mazavazava kokoa nazavany azy dia hoy izy hoe nasitran'i Jesosy ny demoniaka anankiray sy namaleny teny ratsy ny nataon'ny fariseo Jesosy namoaka demonia moana rehefa nivoaka ny demonia moana nivoaka ny demonia dia niteny ilay moana ka dia gaga ny vahoaka fa hoy ny sasany i Matio tsy niteneny mivantana le anarana hoe hoy ny sasany i Luka tsy niteny mivantana hoe fariseo hoe hoy ny sasany fa i Matio niteneny mivantana hoe ny fariseo hoy ny fariseo sasany beelzebuba alohan'ny demonia no amoahany demonia fa ny sasany kosa nakafanasy ka nangataka famantarana taminy avy any an-danitra fa izy nalala ny heviny dia nanao hoe ho foana ny fanjakana rehetra zay miady an-trano ary horavany ny ankohonana zay miady an-trano ary raha satana koa aza no miady an-trano ahoana no aretan'ny fanjakany fa hoy ianareo beelzebuba no amako demonia fa raha za mamoaka demonia amin'ny herin'ny beelzebuba dia amin'ny herin'iza kosa ary no amoahany zanakareo azy koa amin'izany dia ho mpitsaranareo izy fa raha ny ratsan-tanan'Andriamanitra no amako ny demonia dia tonga aminareo tokoa ny fanjakan'Andriamanitra tary amin'ny Matio izy dia hoe raha ny fanan'Andriamanitra no amako ny demonia hoy Jesosy fa eto indray izy miresaka hoe raha ny ratsan-tanan'Andriamanitra no amako ny demonia dia tonga aminareo ny fanjakan'Andriamanitra izany hoe nampiasainan'i Jesosy zany ny ratsan-tanany rehefa namoaka demonia ary avy aty amintsika ny voany hoe misy hipetrahan'ny fanahy ratsy le olona dia tondronao dia mihetsika le olona satria misy pouvoir iny ratsan-tanan'Andriamanitra manondro azy iny dia tsy ianao tsony no hitan'le devoly fa le fanan'Andriamanitra ao anatinao dia miala le devoly dia mihetsika le devoly satria tondron'le fanondronao dia omena toromarika tsika tondrona hoe ny fanondro fa inge namena aza mbola misy olona tsy manaraka an'izany inazy tonga dia ratsan-tanana dimy indray no tondrony dia efa ahoana ny ratsan-tanana dimy io tonga dia vavany dimy mamely azy amin'io ka efa fanondro dia raha manondro ratsan-tanana dimy ianao dia efa memely devoly ty tsy izy ty tsy avy any amin'ilay tena izy ty ozy izy fa jereny azy dimiko riata ny temaina sy ny daka io ianao ny ratsan-tanan'Andriamanitra rehefa nanondratra ny didi folo izy dia ny ratsan-tanany ny fanondro zany
fa tsy hoe manotra ny dity folo izy dia ratsan-tanana 5 na noroatana azy ka izy mitendry clavier na machine na ordinateur no ratsan-tanana 5 no ampiasainy ary tsisy olona manoratra zany koa ka stylo diny amin'ny tanany 5 stylo anao dia tia manoratra ato dia manoratra ato dia aiza na avitanao anoratra an'izany fanondro n'Andriamanitra misy pouvoir iny fanondro iny meko ohatra anankiray fotsiny nareo mety mbola tsy nataonareo ty olona fa ataovy ny expérience fa raha zay tsotra ireny le tadio na tornade reny zany a tena devoly reny fanany démonie mitondra an'ireny dia misy ngeza be izy dia tena miaina mihitsy reny a dia manatona toerana anankiray izy na trano dia ongotany mihitsy le trano le tafitrano raha olona dia batainy mihitsy dia misy ny vazay tornade tena zavatra ngeda be ohatra n'ity fiangonana ty le boribory tondra rivotra na 200 km izy rehefa hodigodinao dia tanesy ambany tanesy sambaina zay ndre mpandeha dia mijoro eo zay a dia iny ny stadio ny aben'io tadio ngama ataoko hoe ohatrohatra ny aben'ity bafla ty ny diamètre n'lizy ny hodikodina avy any dia mitondra vovoka be miakatra izy dia miolakolana ohatra zao izy rehefa miakatra any fa tsy mbola nataoko zany hatramin'izay fa tamin'izay hoe lasa tondroko ao tadio dia apoka koa jerevako hoe manao dia nitondroko le izy tonga dia nitsana daholo le zavatra noentiny iny miparitaka ny latsaka daholo dia hita mihitsy hoe devoly zany miaina dia nitondrona tamin'ilay fanondro dia rehefa avy eo vao nijanona tokony teo amin'ny 2 minitra teo le izy a tonga dia nisy kelikely ohatra nyity vasy ty indray ngamba ny circonférence-ny diamètre tonga dia niodikodina be dia nanatona naly izy tonga dia nitondroko aingana be satria aingana be koa izy nanatona spa minaran-jaosy tonga dia niparitaka nilatsaka tany anaty rano daholo tany daholo le taratasy vovoka sy bozabozaka noentiny rehetrarehetra reny dia hitako amin'izay tena zareo mihitsy io zany ka raha misy tadio any tady hanafika ny tanàna sinsisy dia tondroy dia apoay fa rava iny me voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka tsika zany raha sendran'ireny tornade na tadio be reny raha tondronao reny tena tonga dia levony reny satria ny fanan'Andriamanitra ao anatinao no miasa andravan'ireny me voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka halleloja fa zao ozy izy ho foana ny fanjakana rehetra zay miady an-trano ho rava ny ankohonana zay miady an-trano tadidiko tsara tamin'ny andro ny fitondran'ny loravalomanana dia betabe ny tonga miresaka amiko hoe efa manomboka miady an-trano ane le zareo mpitondra amin'ny fitondranao zao paster zao toy zay mantsy an'le olona mpanao politika nyresaka tamiko ao anatin'le fanjakana tamin'izany teneniny filoham-pirenena ao fa ny baiboly dia mazava ny teniny ny fanjakana miady an-trano dia rava fa raha tiany rava ny fanjakany dia aza lamina io fa lamino aingany zany fa raha tsy milamina zany dia rava ny fanjakana miady an-trano tahaka izay koa ny tokantrano rehefa miady foana ny tokantrano ny hafarany tsy maintsy maninona any amin'ny fitsarana divorce ady foanako tokantrano miady foana any ny hafarany tsisy resaka rava ny fanjakana miady an-trano tahaka izay koa rehefa miady an-trano koa ny tokopira nareo tokopira reto miady an-trano nareo tokopira reto miady an-trano tsy ela koa dia maninona rava ny groupe zay manomboka me malaza koa rehefa miady an-trano dia maninona rava dia tsisy hafa amin'izay koa ninona ny fiangonana koa rehefa miady an-trano tsy maintsy maninona koa rava tsisy resaka rava raha vao miady an-trano raha vao tsisy vahaolana haingana dia tsy maintsy rava ary rehefa rava ny fiangonana na ny tokantrano na ny tokopira dia voly sy ny namany ery dia miorakoraka sady mitehatehaka no mandia balina be mihitsy rava ny tokopira rava ny groupe ny aniny korotana ambony ambany ny fiangonana rava nizara roa ny fiangonana sasany lasa ry sasany lasa ty dia voly ny faly amin'izany rehefa miady an-trano koa ny birao ny fanorenana za dia manafatra foana rehefa hanao fanorenana fiangonana lehibe ny fiangonana anankiray ato amintsika
Miteny foana, indrindra nareo bro fandroenana nareto rehefa miona mitandrema miambena fa ny vava basy rehetrarehetra any aminareo. Fa io devoly io tsy anaiky an'io fiangonana ngezabe ao ataonareo io ho vita. Fa ho ampidiny ao ianareo. De fa tenenina foana ne reo olona zany fa. Eno ary azon-damosina. De miady tokoa le mpanao fandroenana, de mifandramatra, de tonga hatrany amin'io zahay démissionne. Ialaraka afa-tsy izy tsony tia, za tsy anao tsony. Nefa de vao omaly ny tenenina. Fa tsy tadidiny zany, tsy tadidiny zanakatodohany zany. Fa de samy manana ny ambony ao de zany marinako, tsy mety amiko zany, tsy mety amin'ny fijeriko zany. Za ialaraka tia. Taovy zay ataonareo, tsisy miraraha zany, korotaniko ambony ambany koa io. Attention mon ami, tenenina zany. Fa za zao de efa manavatra antsika eto lasoro koa. Indrindra nareo bro fandroenanareo. Mandrosana ity fiangonantsika ity fa korotaniny devoly ity tsy avelany lamina raha tsy miambina mbavaka tsika. Anao fandroenana ngeza be zany eto. Za mipetraka eo de efa mieritreritra n'ity hoe ty zany raha tokony natao ny fandroenana an'ity atao ohatrany ambomarina. Tavy mafy ny amenina. Hoe misy tongony de ny ety ambany ray manontolo parkinina. De malalaka tsara ohatrany ambomarina. De mieritreritra kely tao aty. De ahoana moa zany? Zany tsy enjana be ve ianao nidalina ny teny zany? De misy fanahy mibitsika anahy, enao ary ny teny hoe tena be finoana amin'ny tsy finoana tenisany. De zay mifona Jesosy fa ay moa tsy zava-magaga tsy hainao tokoa satria amin'ny maha-olona anaty indray zany de fa lasa be finoana amin'ny tsy finoana hoe anao dalina n'ity manam-pahatonga ary de parkina vola ohatrin'ny zany. Io ary taolona ngeza be io tsisy dikany anaovana lasorana azy zay dalina be. Tavorakoraka be. Irotsaka amin'ity fiangonana ty zany ny fitahina raha izany. Halleluja. Ka zay le izy ka. Raha kely ny zavatra ataonao de kely ny fitahina azonao. Zavatra kely io ve nataoko tsy kely ny men'Andriamanitra anao. Fa rehefa anao zavatra ngeza be anao, Andriamanitra efa vonona lohanao. Raha vonona ianao. Mena voninahitra amin'ny mpanjaka. Dia zay hoe rehefa mandroso le fiangonana ataon'ny Satana zay anakorotana anazy. Mandray ohatra kely vetivety fotsiny tsika zavatra nisy teto amintsika zany. Olombelona daholo tsika tsara ray avy reto tsisy olombelona mandeha tany ka tsy lafaka amin'ny lolo lanitra ka tsy olena zany. Fa mba mety misy fahalavonao, mety misy maso lafaka anao. Fa zany akory tsy midika hoe lavana sy lafaka de ifitetaka mifotaka eo fa tsy hiarina mihitsy ianao. De nisy ny zavatra nitranga teto amintsika lasoro. Ny fanandrify amin'ilay perikopany Jona. De ny olona tsy malala hoe inona moa zany mampatonga ny Jona anao adalana ohatran'izany. Fa efa plan programme an'Andriamanitra tsy ho tamin'ny andron'ny Jona ihany ireny zavatra nitranga reny fa ho aty amin'ny tantara ty arina alohan'ny mihavian'i Kristy aty. De jerevantsika Jona nirahan'Andriamanitra ho an'ny Ninive. Fa lasa izy nakany Tarsisy fa tsy nanaiky izy. Za tsy anaiky an'izany baiko zany fa za ndeha handositra ny Tarsisy. Tany Tarsisy izy nitaingina sambo fa tsy sambo makany amin'ny Ninive nandanany fa sambo makany amin'ny Tarsisy. Nanonja be amin'izay nirivotra ny ranomasina sy ny rehetrarehetra. Rehefa nataony filokana izy ny antony zao. Za ozy izy Jona ny antony zao fa zao atsipazo any anaty rano de milamina io. Fa rehefa tsipinareo any de milamina io. Rehefa natsipy tany anaty rano izy de nifona tamin'Andriamanitra ny olona hoe fona aminao zay Andriamanitra aoka mba tsy ho elokay any raha n'ity lehilahy ty. De natsipiny any de nohaniny hazan-drano be. 3 andro sy 3 alina izy teo anaty kibony hazan-drano. De nifona ny bebaka izy nanaiky ny fahatotsony rehetrarehetra tamin'Andriamanitra. De nalefa ny trondro navery ny tany Ninive ihany izy. Tonga tany Ninive ihany izy nataony amin'izay ny asa. Zay nampanaovan'Andriamanitra azy, vita ny asa. Fa ny bebaka ny mponina tao Ninive de tsy naringa an'Andriamanitra ny mponina tao noho ny afatra ny oentin'ny Jona avy amin'Andriamanitra.
dia ina moa ny sary resahana amin'izany raha ataontsika hoe somary atsofo kely zay resaka zay ny amin'le hoe mety hoe miady hatrano ny fiangonana sy ny sisa. Tsika tato zao a nisy Jona tato amintsika, tonga dia toka hoe dadajao le Jona. Dia ina ny zavatra nitranga, nanonja ny ranomasina, nitsoka ny rivotra. Dia ozy izy dadajao hoe atsipazo any anaty ranomasina fa milamina io. Ina moa ny kodin'ny ranomasina? Vahoaka. Tena tsy mpitany anatin'ny ranomasina i dadajao. Fa avy eo izy nohan'ny trondro 3 andro sy 3 alina. Rehefa nitsipitany anaty ranomasina izy, nilamina ny ranomasina. Ina moa le ranomasina? Dadajao anaty sambo aty foana izy, aty izy mipetraka. Fa rehefa natsipiky ny vahoaka tany izy, any anaty ranomasina izy, ao aminareo vahoaka ao izy a. Fa izy tsy niletika any anaty tany, nilamina ny ranomasina. 3 andro izy tao anatin'ny kibony hazan-drano. Rehefa tapitra ny 3 andro, navoaka an'Andriamanitra tao amin'izay izy, nanao ny asany. Dia zao tapitra amin'ity volana oti iny 3 andro ipetrahan'olona zao anatin'ny kibony hazan-drano. Izany hoe amin'ny volana septambra izany a dia iverina ao atin'olona zao. Dia omentsika sertifika izy rehefa avy eo, satria nanomana sertifika ny fiangonana. Izany hoe raha sitrapon'Andriamanitra ka lasa nivelany any zay a, dia tafaverina amin'ny voalohan'ny volana septambra iny, dia avoakako amin'izay ny taratasy hoe verina l'olona zao omeo azy ny akanjony eo amin'ny toerana. Verina l'olona izy zany, tahaka ny olona rehetrarehetra. Dia isaorana koa Andriamanitra antsika tato fa araky ny lalàna moa zany amin'ny fiangonana, ny fiangonana tsy maintsy misy président. Rehefa tsisy président ny fiangonana dia tsy maintsy mifidy. Dia rehefa nifidy tsika dia nahazo président vaovao a, dia miarahaba azy manokana koa ny tenako a, rahala Nirina, l'olona Nirina, président vaovao. Ka izao rehefa natao ny fifidianana dia filokanana nataontsika, fa tsy fifidianana. Rehefa natao ny filokana, tahaka ny filokana natao tamin'ny Jona tao anatin'ny sambo, Jona nahazo tao, tsisy olona niady tao amin'ny fiangonana, tsisy nanao hoe zay tsy d'accord amin'izany e, zay d'accord amin'izany e. Tsisy olona niorakoraka tao hoe siosioka, tsisy niorakoraka, tsy nisisioka, fa dia dia efa io zany ny lany e, dia lany. Dia hitanareo zany ny teny tadidiko tsara tany keneny any teny an'le hoe problème. Miala tsiny manonona fiangonan'olona tsika fa zava-misy noresahana problème atao amin'i Jesosy mamonjy, miakatra plateau mihitsy, eo ny miady, dia eo ny mifanala baraka, resaka fifidianana. Dia raha tadidinareo dia ny teny za manavatra ny fiangonana Jesosy mamonjy, aza atao fifidianana io fa atao filokana. Fa raha mbola ataonareo fifidianana io tsy maintsy miady ao ianareo. Ka tsy marina ny zavatra nyteneniko. Latsaka inona mihitsy ny latsaka? Latsa-dra mihitsy ny farany. Fa ny antsika rehefa natao filokana, niady ve tsika teto sa tsy niady? Tsy niady hatrany intsony ny fiangonana, tony ny ranomasina vitan'ny Jona ny missiony rehefa afaka 3 andro sy 3 alina satria nilamina ny fiangonana. Halleloja! Ka teto amintsika, za tsy taty fa rehefa nandeha ny filazana na mikasika ny dadajao, nisy olona nakafeo tato amintsika, mpitondra fanjakana,
Zao misy mpitondra fanjakana eto fa tsy fantatrareo izy alizy manaraka maso antsika teto maky tamin'le confinement iny le hoe tsy mahazo mivavaka mampiditra olona mihoatra n'inona 700 tsika mihoatra ny 700 hoe mivavahana nareo fa nareo olon-kendry na mihoatra ny 700 ary fa nareo olona fiangonana tsy mba mpanonga-panjakana zany nareo tsy mba fiangonana mpikombo zany nareo mena lalana mivavaka fa zavokavoaka any ny sary manjary manahirana de mbola namoaka sary tsika taorinany de efa nazo avertissement de ondray tsika zany hoe mandrosy le fiangonana misy rivotra mitsoka misy ranomasina manonja alefa ny devoly tady anakorotana indray de rehefa nateny ny fandaminana vakiny olona Stanislas ny filazany hoe anao fifidianana isika de nisy olona ny orakoraka tonga tany amiko lizy natsoko ny komity ahoany ty ahoany ty orakoraka sy fiamivoaka ty kakatra ahoana nazahoany pasteran'iny ahoana nazahoana n'le feo tongany aminy de milaza amitsika ka tsy hisy eto lasora itsony ny zavatra ohatran'izany eo voninahitra le mpanjaka ny mpanjaka ary tsy eto amintsika ihany fa amin'ny fiangonana apokalipsy ary tsika ato amin'ny fiangonana tsy olona no arahanato tsy olona ny jerevanato fa za de gaga mihitsy na eno fa misy olona ny teny hoe raha vao asorona tao dadazao de zay tsy vavaka tsony simby ianao raha izany no atsainao misy olona na fiangonana sasa raha vao asorona amin'ny toerana io pastera io zay koa manaraka an'io fa zay tsy vavaka ao tsony aza mba mitonatonana an'izany ety amin'ity fiangonana ity fa ataon'io Jehova io mirehatra hatrany amin'ny volikeliko ao eo voninahitra le mpanjaka ny mpanjaka dadajao ary io mbola mijoro tsara izy io meo voninahitra le mpanjaka ny mpanjaka fa za raha zay hoe raha olona hafahafa izy io mety efa nialany io efa niala io fa io tena ataon'Andriamanitra exemple mihitsy ananarana n'ireo olona fopla reo vao misy alina kely de miala sotranao olona dadajao tsangana kely anao mba joroana vavolombelona hoe zany Jona zany sotranao dadajao mazoto toerana sahala amin'ny hoe raha vao tsy lany hony amin'ny fifidianana de tsy vavaka tsony izy simba le olona ary misy olona manao an'izany misy ny sasany le olona amin'ny toerana misy azy ny adalana sy ny ditra no nanasorana azy amin'ny toerana de tsy mivavaka tsony izy de hitarika olona hony izy anaraka anazy ko tonga de efa tsy izy tsony io rangafa andao efa tsy izy tsony io rala ity ane tsy fiangonana ohatra ny fiangonana rehetra fa ny mason'Andriamanitra ato ny herin'Andriamanitra ato ary izay te hitady anao zavatra hafahafato nandray ny kiony daholo hitantsika reny fa misy tsy hafenifeniny zany misy missionnaire evangeliste pasteur rehefa tsy namokatra de ozy ny baiboly atao inany azy tsy mamokatra kapao de voakapa fa misy amin'ireny pasteur reny de tena manaiky mihitsy izy hoe tena tsy namokatra tokoa fa de manaiky fa misy ndray sasany de de fampitady amin'inona amin'Andriamanitra reo olona ny komo tamin'ny Mosesy reo ne tsy ny fampitady tamin'ny Mosesy fa izy ny fampitadiavana izy Jehova ny fampitadiavana reo olona tamin'ny andron'ny Mosesy nitarika vahoaka ny komo reo fa nga tamin'ny Mosesy ny komo iny fa tsy tamin'Andriamanitra aiza nazo azy mianakavy de miresaka an'izany reo le missionnaire sy ny sasany hoe nasorona reo hoe misy namanene mitady tena hoe andao hiaraka tsika de anangana vaovao tsika fa tena tsy izy tsony io fa tiany io izy anao ohatrany nataony ridede le tany Tuliara hoe fa niala hono ny fanaovan-jiro taty amiko fa nifindrany aminy ka de any aminy reny fanaovan-jiro de hatrany amin'ny olona manam-pahaizana voafitaka an'izany teto amintsika
misy manapahaizana tena ataontsika hoe amin'ny fitsaranao voafitaka an'izany dia nanaraka ny raha dede fa tsy dede maolona tsony ny rano fa dede miolona simba aiza ny hafaran'le fiangonana dia izy le misionera sasany hoe rehefa zay ny sitrapon'Andriamanitra dia manaiky zay sitrapony zany fa izay rehetrarehetra nieritreretra ny ala tato one ka nitaritarika tany sy no zavatra hafahafatany zay ny olona nanaradiany zany ane ka ny fafany koa ny daholo dia tsy mahay mandray le sona sasany dia tato amintsika koa saika nisy voany zany poizina zany ny sasatsasany ozy hoe tsy ny rehetrarehetra fa ny sasatsasany fa za lazaiko anareo fa reo olona namono teny lolona zao lasa izy fa izy olona mahay soratra masina fa za tsy hamono tena zany ozy izy taninareo re anoron'olona fiangonana any fa za tatony ny antsona ana tatony maolona ana ato marabatapitry ny fofinaina amen ka mitandrematsika fa ny fanjakana miady an-trano dia maninona ozy izy rava ary raha iady an-trano koa tsika ato lasora dia sy maintsy aninona koa ty akatony fanjakana any ty akatony ty ary na za koa afaka mitendry zany akatony io fa manala baraka ny anaran'Andriamanitra dia akatony io fitsika eto moa inona raha atao hoe ionatrany colosium raha atao hoe hiala daholo tsika rehetrarehetra fa dia tsy rary nanaovana ny datatao fa hiala daholo zay dia andao renao colosium raha hitany amin'ny colosium hoe banga be le toerana fa lasa daholo le lasora le liliky attention mon ami tsy hita ny atsika raha hiala daholo ary tsy hita satria misy batisa foana isam-bolana isan-kerinandro manao foana ny paster Jean-Pierre manao foana ny paster misy foana ane zany dia ho aiza daholo nefany na kristy zany lazany tampianany tamin'izany dia maro ny tampianany ny emitra dia izy matsy ny 12 lahy ianareo koa ve mba te hiala ianareo koa te hiala dia hono izy ny mpianatra azafady ho aiza moa zay ozy izy ianao no hitanay fa eto fa zay ho aiza dia isaorantsika Andriamanitra fa ireny zavatra mitranga amin'ny fiangonana reny dia lesona ananarana ny hafa zavatra nitranga tamintsika eto zany lesona ananarana ny fiangonana hafa attention mon ami fa mety ho avy aminao koa raha tsy mitandrina ianao ary nasehontsika teto koa fa na inona problème na ilana ny olana tsisy miala amin'ny Jesosy maty ny levona nitsangana araka ny soratra masina eto halleluja ie dia andao ro toizantsika ny vaky teny andehantsika iverina re Matthieu 12 amperikopa Matthieu 12 herinandro ray tsika manomboka ny 9:30 ka hatramin'ny 2:30 ko ataovy tsara ny azo mbany voany na azafady 9:30 ka hatramin'ny 2:30 ary noho izany dia lazaiko aminareo hoe azo famelan-keloka ny olona amin'ny ota sy ny fitenenan-dratsy samy hafa rehetra fa tsy mahazo famelan-keloka ny olona amin'ny fitenenan-dratsy ny fanamasina ary na iza no mono teny hanohitra ny zanak'olona dia azo famelan-keloka ihany fa na iza no miteny hanohitra ny fanamasina dia tsy mahazo famelan-keloka amin'izao fiainana izao na amin'ny hoavy inona ary le fitenenan-dratsy ny fanamasina tiany Jesosy resahana tamin'ireto olona ireto ny tenin'ny fariseo ato amin'ny andininy 7:20 sy 9:20 hoe dia talanjona ny vahoaka rehetra ka nanao hoe moa ity va le zanak Davida fa noho ny reny fariseo izany dia hoy izy tsy misy amoan'le ny démonie afa-tsy ny Belzebuba lohany démonie dia inona ary zany le hoe tiany Jesosy toresana hoe miteny ratsy ny fanamasina tsy mahazo famelan-keloka mihitsy na amin'izao na amin'ny hoavy ao Marka izy mazava azy kokoa Marka 7:20 dia mandingana amin'ny 7:20 sy ny 3:30 Marka 7:20 dia 2:20 dia dingantsika amin'ny 7:20 sy ny 7:20 zany hoe le tary amin'ny Matthieu ihany ty zany no averin'ny Marka ihany le fitantarana azy ary mpanora dalàna zay nidina avy tany Jerusalema dia nanao hoe manana any Belzebuba izy sy hoe ny lohan'ny démonie no amohan'ny démonie 2:20 sy ny hatramin'ny 30 lazaiko aminareo marina tokoa azo famelan-keloka ny zanak'olombelona amin'ny ota rehetra sy ny fitenenan-dratsy rehetra zay ataony fa zay miteny ratsy ny fanamasina koa dia tsy mahazo famelan-keloka mandrakizay fa mendrika eo elohana any amin'ny ota mandrakizay izy zany no lazainy satria ny olona nanao hoe azo-panahy maloto izy
io le tsy takatra ny sain'ny olona mihitsy. Olona misy fanan'Andriamanitra no miasa sy miteny sy mandray fanapa-kevitra, dia rehefa tsy mety amin'ny fijerin'ilay olona izy dia lazainy hoe manana demony io e, fanaratsiny eo anatiny io e, mpamitaka io e, mpaminany sandoka io e, tsy izy tsony io e. Izay zany le miteny ratsy ny fanamasina hoe ny olona nany hoe azo-panahy maloto izy, nefa fanan'Andriamanitra no miteny eo aminy eo. Dia mitandrema koa zany tsika fiangonana. Fa raha fanan'Andriamanitra no miteny amin'izay olona mitory-teny eto na pastera mitory-teny eto, dia tsy mety amin'ny fijerinao satria mety ianao no voatsindrona amin'ilay tory-teny na zavatra ratsy ataonao no voateniteny tao, dia hiteny ianao hoe efa tsy izy tsony io raha ny paoziny io e, efa tsy izy tsony io raha ny fahalalana io e, efa nialany fanan'Andriamanitra io e. Fa zay dia aty indray, kanefa mbola fanan'Andriamanitra no mitoetra sy mampiteny an'iny olona iny. Dia izay natao hoe miteny ratsy ny fanahy masina, tsy mahazo famelan-keloka mihitsy ianao. Zao hatramin'ny mandra k'izay. Fa raha nandainga ianao, jangajanga ianao, niteny ratsy ianao, namono olona ianao, niavinavina ianao, nanao ny adalàna sy ny fahotana rehetrarehetra tany ianao, dia ahoana ozy izy? Azo famelan-keloka ozy izy ny olona amin'ny fitenenan-dratsy rehetra zay nataony sy ny amin'ny ota rehetra zay nataony, dia azo famelan-keloka izy raha mifona, satria efa manana accès hidiranao amin'Andriamanitra ianao ao amin'ny mpanjaka ny mpanjaka, tsy mila protocole tsony noho ny amin'ny rano zanak'ondry. Dia raha nandainga ianao, raha namono olona ianao, raha nangalatra ianao, raha nijangajanga ianao, raha niteny ratsy ianao, na tsy haiko zay mety fahotana nataontsika tany, raha fa mifona amin'Andriamanitra tsika dia mahazo famelan-keloka noho ny amin'ny rano, satria direkta ny atsika. Fa raha miteny ratsy ny fanahy masina, olona mpitenenin'Andriamanitra ny lazainao fa démoni, olona mpitenenin'Andriamanitra lazainao fa Belzebub, asan'Andriamanitra nataony dia hoe lohan'ny Belzebub ihany nanaovany io asa ratsy io. Tsy mahazo famelan-keloka amin'izany tsony ianao na inona ho ataonao. Dia mitandrema antsika amin'ny vavantsika mipetsapetsana io, tandrema fa sao miteniteny fatany tsy izy tsony iny e. Za tsy haiko izay fahamarinana izany, fa misy olona miresaka an'izany hoe Mosesy tsy izy tsony, fa Mosesy ange tsy mitondra ny olona ny tany Kanana, fa Josoasy Kaleba nitondrany. Efa izay indray zao ny Josoasy Kaleba hitondra ny olona any amin'ny tany Kanana, fa Mosesy tsy izy tsony. Efa niala tamin'ny Mosesy ny fanaovan-jiry, fa efa aty aminay indray. Oh reo olona, attention mon ami, fa ny mahagaga dia mbola misy olona voatarika an'izany. Hiala le pastera dia taritiny zay azony taritinao, dia mbola misy mandeha ihany, nefa rehefa avy eo lasa manompo sampy le olona. Firy moa zao ny akamaroan'le niala tamintsika lasa manompo sampy daholo anie ny sasany. Mba tsy hitenenako an'ilay hoe misy kôdimy, kôvalo, kôsivy ny anaran'ny sasany, misy kôtelo ny anaran'ny sasany, misy kôtisy, anarana daholo zany, dia mitarika izy, nefa lasa izy manompo sampy eny farany. Hany manompo sampy amin'ny farany. Misy anankiray niala zay tany amin'ny faritra Tsiromandidy, dia efa niteneniko izy, inona zavatra nataony? Mbola lasa ihany izy nandeha, lasa ombiasa amin'izao. Dia miantso ahy izy hoe hiresaka amiko, misy zavatra irzany resahany amiko. Tsy fantatro ianao hatrizay fa miala amiko. Miala tsiny za ty e, za moa tsy hanonona ny anarany, Zanty izy aho Jean Freddy, za ty ka, tsy malalanao aza, tsy malalanao aza. Mitandrema antsika satria ny fanjakana miady hatrano dia tsy maintsy aninona horava, ary ny miteny ratsy ny fanahy masina dia ny milaza fa ny mpanompon'Andriamanitra zay hipetrahany fanan'Andriamanitra mbola irahany io no lazainao fa demoniaka io, devolony eo anatiny io fa tsy izy tsony io. Dia mananatra antsika amin'ireny zavatra tory teny fa be da be reny mandeha reny, hoe nikitika ny voso Jehova sy ny sisa. Fa misy olona mbola mafilo ihany tsy miraraha an'izany. Dia maninona re olona miandry kapoka sy sazy vao hibebaka sy hifony, maninona miandry an'izany? Ohatran'izany le tovolahy anankiray atao batisy izy atao batisy io maratra be ny tarehan'iray manontolo iny. Dia efa inona ty nahazo anao ty no maratra be ohatran'ity ianao? Dia zaho ozy izy
taritina foana andeha hivavaka anao batisa, tsy nandà foana pastera. Dia nitenen'ny mamanay hoe ianao ny kapoan'Andriamanitra amin'ny farany zay anao vao tonga saina amin'ny Andriamanitra tsy hita maso any ina koa ny raha reko zany. Aza koa izay kapoka mahazo anahy eo. Dia nandeha tongotra tamin'iny amin'ny Morona-nosy amin'ny Saint-Michel iny hono izy. Dia nisy tôbila nandeha mafy be avy any dia nipitika ny pneu-n'ilay tôbila. Tonga dia indiany amin'ny tarehany garany ilay pneu mihodinkodina iny, sady mbola nihodinkodina tamin'ny lohany tao zay vao lasa. Toboka be tamin'ny tany tao ngerany tonga dia zao nitsarony, batisa fa saika lasy alahy. Tonga dia ndeha noentina any amin'ny hôpitaly, dia any amin'ny hôpitaly ngerany vao mivoaka eto dia batisa. Nefa rany tsy voatonontsony ilay batisa, vao mivoaka eto dia batisa vao mivoaka eto lasa badisa le izy. Maninona ny miandry an'izany vao hanapa-kevitra e? Nefa Andriamanitra miantso anao amin'ny fitiavana, mananatra anao amin'ny fitiavana. Ataontsika hiverina ary amin'ny Matthieu 12, miazakazaka ny fotoanantsika. Matthieu 12, natao hoe miteny ratsy ny fanamasina zany dia ny olona itenen'Andriamanitra lazainao fa misy devoly. 13 sy ny manaraka ary. Matthieu 12, 13 hatramin'ny 17. Koa ataovy tsara ny azo mba ny voany, na ataovy ratsy ny azo mba ny voany. Fa ny voany no ahafantaranao ny azo. Ry taranaky mena rana, ataonareo zay ratsy fa nahoanany no fahay miteny zavatra tsara, fa avy amin'ny haben'ny ao-pony itenenany vava. Ny rakitra tsara no amohan'ny olona tsara fanahy zavatra tsara, ary ny rakitra ratsy kosa no amohan'ny olona ratsy fanahy zavatra ratsy. Ataovy tsara ny azo mba ny voany, na ataovy tsara ny azo mba ny voany. Partaranaky menarana, ahoana ozy izy? Ataonareo zay ratsy fanahy ahoana no fahay miteny zavatra tsara. Ny avy ao-po, ny haben'ny ao-po ny tenenanao zany. Io zany dia hita amin'ny toetran'ny olona. Raha mbola tsy miova ny toetran'ny olona anankiray, raha mbola tsy voova ny fony, raha mbola tsy olom-baovao izy, dia mbola le toetrany teo iny ihany. Le toetrany milelalela, le toetrany tsy menatry ny famaly, le toetrany tsy manaiky raha zavatra anatin'ny sainao, raha tsy ny sainy dia tsy ekeny zany, za tsy dakoro amin'izany, tsy mety amiko zany, dia ny ady tsy ny fanditra ihany le olona, ny ady tsy ny fanditra ihany. Ary misy tsy mieritreritra mihitsy hoe mba misy hevitra tsara ny hafa fa dia ny azy ihany. Rehefa tsy ny azo no ekena dia efa mirifatra izy. Tonga dia za hiala. Rehefa tsy ny hevitra no ekeko za hiala fa tsisy mifanaraka amiko amin'izany. Dia ohatran'le tambola kely taloha rehefa manao baolina. Dia rehefa manao baolina zany dia asindra lahy le boay kely anankiray, nefa le baolina anazy. Nasindra lahy miplakazy izy dia nenjera dia tezitra be izy tonga dia nalainy ny baolina dia noentiny nody ny baolina. Satria tsy mifanaraka amin'inona zany? Amin'ny sainy, dia noentiny mody ny baolina. Dia misy olona koa manao an'izany. Ao amin'ny fiangonana izy, mbola milamina tsara dia zay. Rehefa nanomboka tsy mifankazo amin'ny fiangonana, anany sonao, batainy mody koa ny sonaony. Inona zany mba baolina? Batainy mody ny azo ny baolina. Dia avy avy ny fiangonana vao mikorotana, zay tena mba mangataka vola pastera mba hampio zay ve vidy sonao, fa le olona le tao aminay ozy izy niala dia noentiny ny sonao, tsisy sonao tsony aminay. Tsisy tsony na ndray ary. Otary tsy maintsy mividy sonao. Dia zay zany tian'Andriamanitra atao mba hividinareo fa tsy hitehitra ny amin'ny olona foanako. Vidiana baolina manaraka dia amin'izay rehefa hoentin'ny tompom-baolina dia misy baolina anankiray vaovao azo ampiasaina zany. Ka ny ao-pon'ny olona no itenenany. Hita amin'ilay vava-tenen'ny olona, ty tena olona mbola tsy miova foty, ty tena olona mbola ratsy foty, ty tena mbola ratsy fanahy, raha zany teneniny zany. Aza ve aty amintsika rehefa ngady mbola ahitana olona manana toetra ohatr'izany. Nefa ny olona ivelany ihany tena miandraandra antsika mihitsy hoe tena enjan'ireo. Reo tsy mba mpiady entsena, reo tsy mba mpitondra ny baolina ny mody any an-trano rehefa tsy mifanaraka amin'ny baolina miterain eo. Zany ny andrasan'ny olona amintsika. Nefa amintsika mbola misy an'izany ny olona manana an'izany karaktera zany. Za gaga tato. Fa hoe rehefa nasorony ny dadajao tsy olona dia misy ny teny. Tsy haiko izay fahamarinany, nisy ny teny hoe za koa tsy hivavaka intsony raha voasorony izy. Dadajao zany ny vavahany ato. Fa tsy iza, tsy Kristy, dia raha lasa ianao nefa dadajao eo foanako tsy ianao ny perta.
simba ianao, simba. Ozy mantsy an'ilay olona zay miteneny zany dia teneno, andana mandeha dia ny sisiny ele tandre misovadona ny taxi be fa ny lasantsy efa miakatra ambony be. Dia tsy menatra miteny olona verangany arahana, misy pastera miala dia zay koa dia anaraka an'iny ihany e, misy olona miala dia zay koa dia anaraka an'iny ihany e. Lavlaven'le olona le pastera ny sain'le marivorivo salosana dia lasa tokoa, dia rehefa avy eo paritaka amin'izay nga tafaverina tsony na ta hiverina ary. Ahoana izy andininy enina amin'ny telopolo. Ary lazaiko aminareo fa ampamoana ny olona amin'ny andro fitsarana noho ny amin'ny teny foana rehetra izay nataony. Fa ny teninao no hanamarinana anao ary ny teninao no hanamelohana anao. Lazaiko aminareo i Jesosy, ampamoana ny olona amin'ny andro fitsarana noho ny amin'ny teny rehetra izay nataony. Ivavantsika mipetsopetsona tsy matsiaro teny io zany a, dia io no hitsarana anao sy hanamarinana anao. Ary zany mampatonga tonga ny fitsarana sasany ny hafarana fampitory. Satria nanino? Fanompo, fahivava, fanala baraka, satria ny fony baiko. Dia hany fa ny vavanao no hanamelohana anao, ny teny loko ny vavanao no hanamarinana anao. Fa mitandrema ho amin'ity vava mipetsopetsona tsy matsiaro tena ty. Fa tonga dia ndiaviavy fatany fotsiny vao tsanaraka ny loto sy fijeriny. Ary ny hafarana dia miteraka fiamorana. Dia makany amin'ny Hebreo tsika marana azy. Tonga amin'izay fiamorana zay le vaky tentsika amin'ny Hebreo toko fahafolo tao. Ahoana ny ilazany azy ato? Hebreo toko fahafolo andininy 12 ka hatramin'ny 7 amby telopolo. Hebreo toko fahafolo andininy 2 amby telopolo hatramin'ny 7 amby telopolo. Fatsarovy ny andro fahiny izay naharetanareo niady mafy tamin'ny fahoriana rehetra rehefa no azavaina ianareo. Tsarovy ny andro fahiny izay naharetanareo niady mafy tamin'ny fahoriana rehefa no azavaina ianareo. Za dia gaga misy olona mivavaka tato amintsika efa 20 taona mivavaka, dia zavatra kely nanafitoina anazy izy sampiara mivavaka tao no niady sy mifamaly, dia ny fiangonan'Andriamanitra no nialany. Izy tsy niady tamin'Andriamanitra, dia fiangonan'Andriamanitra no nialany. Le olona taony tsy azoazony, zavatra nataony olona taony tsy azoazony, dia efa niaritra 4 taona tato ianao. Dia sasany hodikodiny olona mifampianarana kely madinidinika sisisary dia lasa any, dia verina any. Fa tsy hoe Andriamanitra no niady taminy. Za vera miady aminareo na mifamaly aminareo na miady amin'ny vadiko na miady amin'ny zanako na maditra ny zanako dia dia avela ho any io asan'Andriamanitra io ohatra ny miady aminah daholo ny olona rehetrarehetra. Ozy le pastera anankiray zay any afaritany anankiray hoe ho avy any dia ozy izy le mpitendry zava-maneno tao amin'le toerana. Izao tonga ndray zao pastera zao dia le mpitendry zava-maneno ny andray nitendry ato fa zay tsisy mitendry foana isaky ny tonga giarainy. Dia zao nataon'le mpitendry zava-maneno tamin'le pastera zany. Zao amin'io fatongava amin'ny pastera ity raha vao tsy zay nitendry tonga dia hiala daholo zay rehetrarehetra. Hiala daholo zay oka zava ra pastera. Tonga dia efa atao fantatrao zay raha tsy zay ny ampitendrena amin'io fatongava amin'ny pastera ny ankalazany zay taona ankalazany eto fa mbola le hoentiny avy any amin'ny foibe any tonga dia miala daholo zay. Dia ozy le pastera matsy azy, ay za koa mba anao ohatra anareo, anao ohatra anay ahoana. Rehefa tonga eto koa pastera Mayolina, raha vao tsy za koa mitory teny tonga dia hiala hiaraka aminareo koa. Tonga dia hiala koa za miaraka aminareo raha vao tsy za mitory teny. Ko ahoana isy tonga eto izy diso foana ny maninona mitory teny hiala koa. Dia ozy lava hoe le gonna ahoana koa ary zany adinao zany, ako nareo hialako anao koa tsy mba hiala e. Inona nataondry lahy farany? Ena re ifonana zany raha tsy mety le filazana efa dia rehefa lasa izy mitendry indray zay. Dia zavatra ohatry zany dia ialana amin'ny andraikitra. Dia gagela hoy ra marisandy inona ary ty zany ve le apoka anapoka vao tsy mifanaraka amin'izay ianao dia efa izay iala. Dia zava saika hiteny hoe aza misy mandeha tsony laisany ry mpanaradia ry teny zava-maneno fa hiala hono zalahany kanjo. Rehefa niteny pastera raha vao tsisy koa mitory teny dia hiala. Dia raha vantsena dia lasa indray zany mandeha indray zany tsika. Fa za koa saika tsy andehany koa raha vao tsy zany mitory teny. Tena mahita tao mihitsy le zanak'Israely mafiatoka mafilo. Tenenina fa tenenina fa
efa firy taona ny aretana tato dia zavatra kely tsisy dikan'izay dia ialana. Toy izao ko le vaky teny 3:20, 3:30, Hébreux 7:3:30. Indraindray raha natao fizaha noho ny fanaratsiana sy ny fampahoriana ianareo, ary indray koa raha tonga naman'izay azony zany, fa sady niara-niaritra tamin'izay nifatotra ianareo no mifaly raha norobaina ny fananana, satria fantanareo fa ianareo dia manana fananana tsara lavitra sady maritra, ka na dia inona ary ny fanenjena sy ny fanaratsiana nazo antsika dia manana fanantenana tsara noho izany tsika dia maharitra hatramin'izao ary mbola haritra hatramin'ny farany. Amen. 5:30 koa aza manary ny fahasahianareo izay misy valiny lehibe. Amen. Fa tokony hanana faharetana ianareo mba azahoanareo izay lazainy teny fikasana rehetra rehefa vitanareo ny sitrapon'Andriamanitra. Fa rehefa afaka kelikely dia ho tonga ilay ho avy fa tsy hita rehetrarehetra, ary ny oloko marina dia ho velon'ny finoany. Amen. Fa raha miemitra izy dia tsy hitraky ny fanako. Koa aza manary ny fahasahianareo izay misy valiny lehibe. Aza manary ny fahasahintsika izay misy valiny lehibe, fa ity fiangonana ity zao no mitatra io afitari ambony, raha mbola taringa antsika tsy ombotsony zao e, tsisy nidirana tany, fa fatan'Andriamanitra hoe aty zany dia misy valiny lehibe zao fahasahintsika anangana sy anorona fiangonana zao, fitahina mevosa be io ry ava malala amin'ny tompo. Ka efa mandrosotsika dia ozy 9:30, fa isika tsy mba naman'izay miemitra ho any amin'ny fahaverezana, fa naman'izay mino ho any amin'ny famonjena ny fanahy. Izay miemitra velao andeha any e, fa aza mety manaraka azy, nareo hiala andana re, dia rehefa misy mahazo anareo any dia mba tsarovo zay, fa tsy hoe izay ny atsaro anareo rehefa maninonareo, rehefa misy mahazo anareo fa ianareo mba matsaro anay hoe tena aza sakanana izy raha te handeha. Io salam-pivady miady ihany io e. Divorce, asa manao divorce, tsy mety anao zay, andana raha ataovy ny divorce, alao hidinika indray zany zay aloha ny anaovana azy ary. Ndrempandeha zay niady le zalahy roa lahy, dia nitazonina ny ray, dia ny anankiray tsy tazonina, fa ny anankiray ny tena tazonina. Dia le tazonina io afela afa matiko androany, asa tazoninareo ataoko malala ny anarako androany, elaka tsy malala, asa tazonina ho aza afa vonoko. Dia ny anankiray zany tsy tazonina, fa le anankiray miterika ohatra zao fotsiny, sady mijerijery anazy eo hoe za aloha tsy ady am'la fa zay ataon'ilay any dia ataovy laka za asa tazonina ho a. Dia tonga avy any le rangaha zay, rehefa lehibe le rangaha, tamin'izany zay mbola tanora teo amin'ny 14 taona dia 10 taona tao, dia izy le rangaha ngeza be zay tonga avy any, asa tazonina izy fa velao izy ady, fa izy tazoninareo no mampisisisika anazy io. Ka ty amon'olo ty fa tsy maintsy tazonina, asa tazonina izy, ka vela aza asa tazoninareo. Navela tokoa ngy rehefa navela izy, zay mahatsy an'le zalahy, tandray lahy manaraka fa fitaiko lara mbola tsy mitandrina. Lasa izy nandeha. Ka izy le tazonina iny mampisisika anazy, ka raha misy olona ta hiala, asa tazonina, fa misisika maninona iny miala. Fa rehefa izay rangaha hiala tsy izy tsony dia hoe dana re, dana mandeha. Fa ny baiboly mazava hoe tsika tsy mba naman'izay maninona miemitra makany amin'ny fiainana ve, makany amin'ny fahaverezana, fa naman'izay mino famonjena ninona ny fanahy. Dia ola amafisin'ny Petera io Petera 2:2, 9:20 ka hatramin'ny 2:20. Petera 2 mamadika kely fotsiny tsika dia tonga Petera 2:2, 9:20 ka hatramin'ny 2:20, zay manao toy izao. Petera 2:2, 9:20 ka hatramin'ny 2:20. Fa raha misy efa afaka mifaly tony zao tontolo zao noho ny fahalalana tsara an' Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy, nefa voasingitry izany indray ka resy, ny farany dia ratsy noho ny voalohany, fa tsara aminy ratsy nalalany lalan'ny fahamarinana toy izay hiala amin'ny didy masina natolotra azy rehefa nalala izany izy. Raha ohatra izy izy misy apokalipsy efa afaka mifaly tony zao tontolo zao noho ny fahalalana tsara an' Jesosy Kristy matin'ny levina tsangana araka ninona soratra masina, nefa voasingitro izany indray ka resy, ny farany dia ratsy noho ninona ozy izy, ny voalohany. Na dia nanome ciment firy taonina ianao, nanome brika firy taonina ianao, nividy ny sonorisation ianao, nanome ny akanjon'ny chorale ianao, nanome tôle ianao, dia tsara zany. Fa amin'ny andro zay iverenanao lalana sy emoranao dia ratsy noho ny zavatra nataonao tany aloha io zavatra ataonao amin'izao faran'izao io,
Mahoana izy fa raha misy efa afaka amin'ny fahalotony zao tontolo zao noho ny fahalalana tsaran'i Jesosy Kristy tompo-pamonjy nefa voasingitro zany indray ka resy ny farany dia ratsy noho ny voalohany fa tsara aminy ratsy nalala ny lalan'ny fahamarinana toy izay hiala amin'ny didy masina natotro azy rehefa nalala izany izy tsara amintsika rehetra ny tsy natao batisa tsara amintsika rehetra sy nianatra apokalipsy tsy nalala zay fahazavana sy fahamarinana rehefa nahazo an'izany no hiembotra indray efa miatra amin'ny obolana manao hoe ny ambo verina indray amin'inona amin'ny lohany kisovavy efa ny sasa dia maninona misopotaka indray kisovavy efa misasa dia misopotaka indray ny ambo miverina amin'inona na lohany 17 ko satria fantatra reo raha teo izany azafady Petera faharoa toko fahatelo 17 amarana antsika azy Petera faharoa toko fahatelo 17 ko satria fantatra reo raha teo izany ry malala dia tandremo fa ndra ho voataonany fahadisony ratsy fanahy ianareo ka lavo hiala amin'izay orenanareo. Amen. Tandremo fa ndra ho voataonany fahadisony ratsy fanahy ianareo ka lavo hiala amin'izay efa ny iorenanareo. Raha tonga ato zany tsika vavaka ato dia tsy pastera Mahiolona ny orenantsika ato, tsy pastera Jean-Pierre na pastera Alpha na zay pastera tsika amin'ny fiangonana misy atsika any miantoro teny na ny olona zay tony loha ato tsy izahay ny orenanareo fa iza ataovy mafy Jesosy na Jehova ny orenantsika dia tandremo sa ho voataona ny fahadisony ratsy fanahy nareo ka lavo hiala amin'izay orenanareo. 12 fa mitomboa amin'ny fahasoavana sy ny fahalalanan'i Jesosy Kristy tompontsika sy mpamonjy ho azy anie ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tsangana ary vavaka atsika isaotra an'Andriamanitra hoe nivaky teny eo amin'ny Salamo 7:20 tao anatin'ny perikopantsika 10 sy ny 2 no vakiko aloha ny vavahantsika. Salamo 7:20 ny 10 ka hatramin'ny 2 sy ny 12. Ianareo zay tian'i Jehova mankalany ratsy. Amen. Miaro ny fanahin'ny olona masina izy. Amen. Ary mamonjy azy amin'ny tanany ratsy fanahy. Amen. Ny fahazavana no voafafy ho an'ny marina. Amen. Ary ny fifaliana ho an'ny mahitsy fo. Amen. Ry fiangonana lasora sy ny fiangonan'Andriamanitra rehetra mifalia amin'ny Jehova ry olo marina ary miderany anarany masina. Ivavaka isika. Jehova Andriamanitra misaotra anao zay ny amin'ny teny zay nomenao anay niafatra tamin'ity androany ity satria dia Andriamanitra fitiavana tokoa ianao ka tsy mitsitsy tsorakazo amin'ny zanakao fa raha tsy fahaizana ianareo ho ianao Jehova dia zazasary. Misaotra raha eo ny amin'ny afatra zay nomenao anay androany mba tsy hitenena anay ratsy ny fanahy masina ka anevatevanay any Kristy lay tompo sy mpamonjy ny fiainanay sy niraka zay ny rahany. Misaotra anao tompo ny menao afatra trano koa zay fa ny fanjakana miady trano dia ho rava izany fanjakana izany. Misaotra raha eo ny menao afatra koa zay mba hitombonay tsara amin'ny asa fanompona rehetra ka tsy ho avelanay very maina ny fanompona zay fanataonay hatramin'izay ka tsy mba isan'izay embotra izay fa isan'izay androso amin'ny fanomponanao. Dia misaotra koa ny amin'ny fampitandremana ny menao anay mba tsy ho voataona n'ireo ratsy fanahy rehetra ka ho voazongozona ka hiala amin'izay efa niorenanay. Dia matoky ahy tompo fa niasa ny fanahy masina hiasa amin'ny fiangonana rehetra maneran-tany ka dia iorona fa tsy ho voazongozona izao vahoaka anao Andriamanitra izao ary dia atoky havita ny asa hatramin'ny fanompona hatramin'ny farany ka rehefa ho avy any amin'ny raony lanitra ianao Jesosy io dia hiaraka hitseny anao any amin'ny raony lanitra ny izay sy ny ankonanay rehetra. Anao ny dera sy ny aja amin'ny voninahitra mandrakizay. Alleluia. Amen. Orakoraka be. Manasantsika ary mba hamonjy toerana. Dia manao velomantsika rehetra indray ato tokantrano ato zay manaraka ny fandarana amin'ny televiziona na amin'ny radio na amin'ny FB na amin'ny YouTube amin'ny herin'ny toy izao indray tsika mifankahita ka raha sitrapon'Andriamanitra dia mety hiangy avy any ampitan-dranomasina indray ny afatra no mankaty Madagasikara ka dia mangataka anareo mba hitondram-bavaka aminay zay satria dia misy sakasakana be mihitsy ataony devoly ny amin'ny fandehanana tena misy sakasakana be da be
satria ohatra ny zakany zareo mihitsy ty ho any amin'ny tanàna masina ity ka dia vavaka ataotsika dia heronay ny ampandehanana ko dia misaotra antsika tsiraray avy amen.